Miarahaba tompoko lahy, miarahaba tompoko vavy. Ankafaliana indray no hitsidihananao ary hizarana anao ny vaovao mahakasika ny mety ho toetry ny andro ho an'ny alakamisy sy ny zoma ary ny sabotsy ho avy izao. Ny mikasika ny izay ary dia ny tsioka malefaka aloha amin'ny ankapobeny manerana ny nosy no handrefitra ny mety ho toetry ny andro ho an'izay 3 andro ho avy izay. Tsy maro toerana kosa izany raha ao amin'iny ilany atsinanan'ny nosy manontolo iny, vokatry ny fisian'ny andian-drahona ato atsinanan'ny rindrin-drahona ato atsinanan'ny nosy ato. Raha ny toetry ny andro mifanaraka amin'izay ary ho amin'ny antsipiriany no jerentsika an'izany ho an'ny rahampitso maraina, dia misy izany mazava ho azy ny rotsak'orana aty amin'iny faritra atsinanana sy ny faritra Vatovavy Fitovinany iny. Somary mandrahondrahona kosa ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany manontolo iny, raha toa ka ifandimbiasan'ny rahona sy masoandro any amin'ny faritra sisa. Misy tandrifin-drahona miserana ihany nefa na izany ary amin'iny manodidididina ny Ambanja sy ny tapany avaratry ny faritra Analalava iny. Raha mikasika ny vinantoetry ny andro izay ihany ho an'ny tolakandron'ny rahampitso ary dia amin'iny atsinanana manontolo iny aloha izany dia misy ny orana, haka endrika orana malefaka izy aty amin'iny faritra Analanjirofo iny, somary hiaran-kotroka izy amin'ny faritra atsinanana Vatovavy Fitovinany ka hatraty atsimo atsinanana. Torak'izany ihany koa dia mbola manorana ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia, torak'izany ihany koa aty amin'ny farany andrefan'ny faritra Betsiboka dia misy tandrifin-drahona mandalo, manorana tandrifin-drahona ihany koa ny ilany atsinanan'ny ampovoan-tany rehetrarehetra iny. Ho maina moa izany aty andrefan'ny nosy aty sy amin'iny morontsiraky ny faritra Sava iny. Raha mikasika ny vina maripana ho an'izay rahampitso izay ihany ary dia manodidididina ny 27 ka hatramin'ny 28 aty amin'ny faritra afovoan-tany, raha toa ka 31 eo eo ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana, mahatratra amin'ny 34 kosa ny morontsiraka andrefan'ny nosy, dia tazana izany any amin'ny faritra Menabe iny any Morondava. Izay toetry ny andro izay ihany ho an'ny tontolo andron'ny zoma kosa indray dia anorana hatrany aloha izany, indrindra moa fa ny tolakandro no resahana, dia amin'iny faritra Sofia iny mahazo ny faritra Diana, aty amin'ny atitan'ny faritra Sava mahazo ny faritra ilaina atsinanana Betsiboka sy ilaina atsinanana Analamanga ary Amoronmania sy Vakinakaratra mahazo ny faritra Atsinanana ary ny faritra Analanjirofo. Misy tandrifindrahona miserana ihany koa na izany ary amin'iny mampitohy ny tapany avaratra sy ny faritra Anosy sy amin'iny faritra Ihorombe iny. Ny ankoatran'izay moa dia ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro hatrany. Raha ny maripana ho an'ny zoma kosa indray dia mbola manodidididina an'izay 28 izay hatrany aloha ny ambony indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany ary 28 ka hatramin'ny 31 ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Mbola mahatratra hatramin'ny 33 ka hatramin'ny 34 kosa ny morontsiraka andrefan'ny Nosy rehetrarehetra iny. Ny hamaranantsika azy ary dia ny toetry ny andro ho an'ny sabotsy somary maimaina amin'ny ankapobeny ny faritra maro manerana ny nosy. Mbola mitoetra hatrany ny orana ny tolakandro ho an'ny morontsiraky ny Sofia sy Diana iny, ny atitan'ny Sava mahazo any Analanjirofo, ny faritra Atsinanana ary ny Vatovavy Fitovinany, ny Atsimo Atsinanana, torak'izany ihany koa ny morontsiraky ny faritra Anosy izany hoe Talanaro sy ny faritra Androy. Ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany dia somary mandrahondrahona raha toa ka ho maina amin'ny ankapobeny, hifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro ny faritra sisa. Raha ny vinan'ny maripana ho an'ny zoma, ny sabotsy azafady kosa indray dia manodidina ny 25 ka hatramin'ny 28 aty amin'iny faritra afovoan-tany iny, izany hoe Fianarantsoa izany mafana indrindra raha ho an'ny izay afovoan-tany, izay manodidina ny 29 ka hatramin'ny 32 kosa ny morontsiraka atsinanana. Somary songadina ny fiakaran'ny maripana taty amin'iny faritra atsimo atsinanana iny ho an'ny sabotsy, ary manodidina 31 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra kosa, izany hoe mahatratra 33 ho an'izay sabotsy izay, dia amin'iny atsimo andrefana, ny faritra Betsiboka, ny faritra Boeny ary ny faritra Sofia. Dia mankasitraka anao indray nanaraka izay vaovao izay hatramin'ny farany. Manasa anao amin'ny manaraka hatrany. Veloma tompoko.